Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Tody avy aiza? Nosoratany haingon'ny fitia. Nofy. Lila. Ary Liva. Ary Vony. Lin Rakotoarisoa. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mirary Fy. Andro fahatelo. Salohy ah! Salohy! Ahoana? Nalainao nga ilay vola tato? Ilay fividianana fiara ve? Hum, alaiko ataoko inona moa? Nafindranao toerana ohatra ko. Tsy ato intsony nge e. Ah, ho aiza re fa ao ihany izany a. Ah, dray. Za ve zazakely sa very tadidy aminao e? Tsika izao no niara-nametraka azy tato. Tena kaiza tokoa re izay vola izay e. Ah, tokony ho ao re izay fa ho aiza fotsiny eo e. Tssss, ah, adinontsika kay ny nanidy an'ilay varavarankely tao ambany. Dry, dia inona no idiran'izany? Dia nafindran'ilay varavarankely tsy nidy ilay vola. Izany ve dia tsy takatrao ry Salohy a? Nisy niditra tato. Ianao koa izany dia masiaka nefa. Sao dia heverinao fa vola hividianana bonbon ary ilay tsy hita ka dia tony dia tony ery izato ianao. Hein! Ny anadahinao no nirediredy hanodina vola teto a! Aza dia manendrikendrik'olona kosa ianao ry Riza a! Ka ankoatra antsika ary dia iza no nahalala ny fisian'iny e? Ha? Rehefa lahy tsika dia miverena any tato ny trano fa hitany hoe tsy nidy ny varavarankely. Mivona ary Salohy fa tsy ataoko vita mora kosa izao na anadahinao aza iny a! Tsy izany kosa no naka an'iny fa zahako. Maninona? Tsikombakombanareo kay rehefa tsy nanaiky mora ny hampindrana azy ah! Herim-ponao irery nga moa iny? Hum, ka tsy misy idiran'izany ange e! Fifandrifian-javatra fotsiny no nahatongavany teo sy ny tsy nahitanao an'ilay vola. Hazavao tsara sy milamina aloha sao hifanahirana eto tsika mivady ah! Ka, ka hitanao? Hum. Misy zanaky ny namako marary mafy mila fandidiana any ivelany izay dia tsy ampy ny volan-dry zareo dia taty izy no nindrana. Maninona tsara? Dia tsy mba niera tamiko akory ianao nandray an'izany fanapahan-kevitra izany an? Ka miantra aman'aina kosa ange ilay izy ry Ritsy e! Sady ilay izy ary ho averiny alohan'ny fotoana hieritreretantsika hijerena an'ilay fiara ny Tamataviko. Dia izay no tsy nitenenako taminao. Ah, bavy. Tonga dia avereno ry Miarana mba tsy hampifanahirana antsika eto an. N'inona akia? Tamin'ny volako nangalarinao tany an-trano fa inona indray? Vola nangalariko ahoana e? Mba soa ihany no nataoko anareo. Efa miady mivady mihitsy aho noho ny fitsinjovako anareo dia izao no mba havalinao ahy an! Hazavao tsara aloha. Vola ohatrinona dia anananao porofo ve fa za no naka an'izany? Za aza dia hodiana mitapy eo ry miarana fa tsy zazakely aho an! Ka za koa tsy mpangalatra ka hanaiky endrikendrehanao amin'izany zavatra tsy nataoko izany ange e! Ka tsy misy afa-tsy ianao no naka an'izay e! Sh! Anananao porofo ve izany? Ianao no nifanena tamiko tamin'izany niverina haka telefaonina iny. Saingy tsy tao an-tsaiko mihitsy hoe avy niditra an-tsokosoko tao an-tranoko kay ianao. Sao dia mba i Tsinjo ary no tokony teneninao amin'izany fa tsy za. Inona no idirany amin'izany e? Ka izy no nifanena tamiko ohatran'ny mivoaka tao ko. Maninona anefa raha tsy manendrikendrik'olona ohatr'izany? Izy tsy mahazo endrikendrehana fa rehefa za dia mety? Satria ve izay mahantra sy ohatran'izao? N'inon'inona teneninao eo dia tsy miala aminao izany ny saiko e! Ary aza ampidirina amin'izany mihitsy izy fa tsy ohatranao mihitsy izy akory. Tsy ohatr'? Ie! Olona miasa sy mitady izy. Fa tsy hoe olona mamo lava sy mivoretaka fotsiny mitakarina avy atsy sy avy eroa ohatranao. Marary ange izany teninao izany ry vavy e! Ka tsy marary noho ny nataonao izany e! Ny tokantranoko mihitsy no mikorotana ohatry ny inona amin'ny ataonareo. Hono hoa aloha e! Vola be angaha izany? Hum! Za hoa tsy zazakely ka hodianao mitapy eo ry miarana a! Dia mbola tsy lany dia avereno. Avereno fotsiny fa tsy maninona fa za no hitady hamenoana an'izay efa nokitihanareo. Aza potehana moa ny fiainan-tokantranoko ry reto a! Tena marina e! Dia ny mpiray tampo amiko foana ve mampisy olana aminay mivady ohatr'izao? Tsaroy aho. Tena mihina aminao aho fa na tsy manana sy ohatran'izao ary izay dia tsy hangalatra izany mihitsy. Fa ny nakanao an'ilay cadre bisikileta namidinao iny izany inona? Ritsy anie no niteny tamiko fa tsy ilainy intsony iny dia nalaiko e. Anontanio izy raha diso izany. Sady tsy hoe indray mandeha hitanareo manao ohatran'iny aho dia rehefa misy tsy mety kely eto an-tanàna dia za foana. Ka ianao foana mihitsy rangahy no tsy mampety ny fiainana eto a! Tsotra fotsiny ny ilaiko vanianao fa ela be izany. Averinao ny volanay nalainao sa tsia? Tsy afaka ny hamerina an'izany tsy noraisin'ny tanako tsy hita masoko izany mihitsy kosa ka! Hay! Ok ndao ary. Ela loatra ny raha nataonao ny koba izany. Ela loatra ny afo izany. Ela loatra ny koba izany. Nobataina sahady ve? Io ve tsy mbola manta? Izao ny fanaovana azy mba hahatsara be ny tsirony. Arotsaka anaty vilany ny koba aina iray fonosana 35 grama. Arotsaka ny rano iray vera. Aroharoana tsara hifangaro. Apetraka eo ambony afo malefaka. Aroharoana tsy mijanona. Rehefa mangotra tokana, dimy minitra aorian'izay dia bataina fa masaka. Maka ny zanako satria nanomboka ny fahenim-bolany dia efa nomeko koba aina foana. Oee! Tsara be ny koba aina namboarin'i Neny, Nena mbola kely. Koba aina be otrikaina, mampatanjaka, mampatsilo saina, mahasalama. Ah! Ok zay aloha fa sao dia lany datako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy ah! I Wonder le akama nandrasanao! Tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doublé ny tontolo andro! Ny akama plus dia lasa 1 giga nefa 1000 ariary foana! Ny akama full kosa lasa 2 giga nefa 2000 ariary tsy miova! Manakely 24 ora! Doublé ny data! Sady izay fotsiny! Promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect! Mahazo bonus data hatramin'ny 50% raha vidiana amin'ny Orange Money tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super Rave Maxi na ao amin'ny 123.orange.mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Audio! Fantatrao ve ny vaovao? Ie, vaolinina vaovao, hanitra miisa efatra, lasa fifaliana ny fanasana lamba. Sady amin'ny endriny vaovao be! Floral, exotique, lavande sy original. Vaolinina, manitra be sady maloto ery. Vaolinina, miaro ny lokon'ny lambanao no tsy ho aniva tanana. Vaolinina, mitsitsy be no sady formule vaovao! Amin'ny vidiny 300 ariary fotsiny, hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaolinina, vita malagasy. Voa daholo amin'izay izay mafy be. Korontany kely daholo tena isany androany. Hitanareo tsara izany lohan'olona mamy lava sy tsy misy apoaka tadiavinareo izany. Midira ry miarana fa tonga indray ianao a! Mbay koa rangahy ianao a! Voa izay mafy be oa! Fa raha mba calme lty a! Dia ry lahy! Avy mihitsy koa ialahy fa efa ela no niandrasako an'lah le ty e! Za koa lty efa ela leo ny tabataba sy ny korontana an'lah isan'andro zao ô! Miarana, midira fa. Mbay ianao oa! Rehefa tsy mba zaka dia reva ange! Tsy misy an'lah eto na dia trano iray dia aza. Anah ny eto! Za ny lamatoa dia za no mandihy! Ny vadiko ny arahako eto fa. Lehilahy io le tiako tsy mahalala menatra fa de marara bavy. Raha manakambo le ty elah de allez mandeha any e! Sao elah mitsy koa ary ho ampijaliny ny bavinay. Ampijaliko amin'inona moa izy? Taraina ty foana izy. Elah tsy henoko afaka miarana le ty fa zay mpiray tampo le ty tsy ampisaraha an'lah vazany zany e! Rehefa tsy zakan'lah ny zavatra sotroin'lah dia tsoy rano mangatsiaka sao hitapy eo a! Lazain'lah fa adala zany a! Tady a! Inona no nahazo azy? Tady a! Fotsy elah hatramin'izay efa ela ry ty reno a! Ay! Miala tsiny aho fa elah no nanomboka teo a! Baika zany! Andriamanitra ô! Salohy a! Saiko a! Salama moa nareo e! Aza mihetsiketsika aloha ianao e! Tsy ataoko vita mora izao. Ka ianao koa ange olona mamy ny adivana e. Fa ny olona izany rehefa mamy manana ny fahamarinana foana n'inon'inona ataony a! Dia mbola za indray no kizitina anao. Ka natanao iny e! Ary tsisy mipetraka eto intsony tsika raha izany foana ny hirahirana sy handatsana lava izao. Aza dia manao an'izany moa ry Rija. Leo ny vavan'ny havanao ary salohy ah! Ny mpiray tampo aminao angamba raha nanana quatre-quatre nanitsaka. Ss! Ary ao aloha fa mbola mitsabo anao ange aho e! Iza mivady e? Fa inona no nahatonga an'ilay ady teo? Oadray! Tsy hitanao ve ny rahalahinao Mamon'ny tsy hay havana iny e? Hein? Humm, henjana ny reniko e. Tokony ilana fiheverana fa zany foana ve ny iainana eto? Humm, aza misintona lakolosy koa ianao ry Tsinjo a! Inona ny anton-dianao? Zay indray bavy a! Mba miteny ako. Tsy azo teniteneniny fa mamo ry Tsinjo a! Mety ny nataony. Ka ny tena marina saika hampanao sonia anareo andreto aho e. Apetraho eo fa tsy hitanao ve za mbola sahirana mikarakara ambadika io e. Tsia, ka ianao manontany ny anton-diako. Sady ilaiko maika io. Moramora iny. Ka ataovy eo aloha fa avy eo jereko e, mbola sahirana aho. Ka maika aho ah, sady tsy te hanadala anareo mivady koa aho. Fa taratasy inona anefa izany e? Nanao taratasy dadatoa samy hanamarinana fa tena nanome alalana azy hampiasa ny tanimbary rehetra any ambanivohitra tokoa izay. Ialana amin'ny any aoriana hono. Hay! Ary ny enta-vangy mandehandeha angaha efa vita? Vao hijery azy aho ka. Hum! Izy ary ohatran'ny lasa mivoaka any indray ko. Iny ve tsy andeha hanampy toaka? Fa ianao koa ve tsy nahatsikaritra hoe efa lasa nahia kely izy iny e? Eh! Miasa saina angamba. Mbola hitady an'iny indray koa izany nefa ilay taxi-brousse ampitondraina an'ity efa handeha hono. Ho eto aty sy ny avy haingana dia tadiavo any ny lamatoa anareo e. Eh, eh, ty e. Efa nitondra stylo mihitsy aho fa tsy hanahirana anao. Fantatro mihitsy fa tsy maintsy aty ny ahitako an'lah. Nitady koa nga? Ah. Manampy sady fa efa nisava le teo ah. Dia ahoana ty e? Atambatra amin'ny faran'ny volana ange hoa. Ohatran'ny hoe midala mihitsy indray aho. Fa mikarama ohatrin'ny isam-bolana andoavana an'ity trosa toaka hono zato izy. Elah ve ity tsy menatra? Raha tsy manao mimi dia mitambezy trosa. Sady amin'izay tsy mba sakafo matsiro adongadongan'izy efatra mianadahy kely no trosaina fa revy. Aza be moral ty e. Mba anaovy be kisaroa dia asivo dem kely ry zoky e. Za mandoa azy fa aza manahy ianao e. Fa inona hono no nahazo ny zandriko androany? Mba te hampirevy an'i zokiko aho ahy e. Hay. Sady mampalahelo loatra koa ilay anaovan'i Rija anareo. Nampalahelo ko tsy nampiana aho. Maninona no navela hiady irery teo? Ohatry ka tara fahatongavana aho f'efa vita ny combat vao tongako. Mba asivo trondro 2000 dia akoho 5000 an. Hein, inona koa no mbola ampiana? Ah, aleo aloha handeha amin'io. Aleo ary aloha tsintsinina kely e. Tsintsinina ary. Aizako, vinanto ve no mitady hanjakazaka eo amin'ny tanàna? Tsy azo ekena mihitsy izany na manam-bola tahaka ny inona ary izy a. Hitako. Tsy hitako ange izay tsy hananganana any amin'izay misy azy any e. Sady ny mandreraka ahy koa dia misy an'izany vola saika hividianana fiara izany tsy dia izany lazain-dry zareo fa naka azy. Aiza! Naka an'izany ve aho tsy voalohako ny trosako ato fa averiko hidangana be ohatran'ny inona e. Ety le tsy tena andevozin'ny toaka mihitsy ka. Izany eo ihany fa hanao sonia an'ity taratasy ity no tena nanenjehako an'lah taty e. Taratasy inona ity? Koba aina be otrikaina, mampatanjaka, mampatsilo saina, mahasalama. Hita n'aiza n'aiza eto Madagasikara. Vaoline, vita malagasy. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Tody avy aiza? Nosoratany haingon'ny fitia. Nofy. Lila. Ary Liva. Ary Vony. Lin Rakotoarisoa. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.